Misaotra anao tsy misaraka aminay fa manaraka hatrany ny zana-pandaharana Météo amin'izao fotoana izao. Manolotra ny arahaba sy ny firarian-tsoa antsika tsirairay any an-tokantrano any ary asianay am-panajana ihany koa ianao hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha hitantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zana-bolana izao dia misy an'ity rindrin-drahona ity ato atsimon'ny lakandranon'i Mozambika. Raha araka ny vinavina dia amin'ny alatsinainy any ho any izy io no hitondra rotsak'orana aty amin'ny faritra Vatovavy-Fitovinany atsimo atsinanana ary mipaka hatrany amin'iny Taolagnaro iny. Ny any an-dranomasina kosa indray dia manomboka rahampitso tolakandro dia mila mailo sy malina hatrany isika mpampiasa ny ranomasina manomboka eto Maintirano ka hatraty amin'ny morontsirak'i Taolagnaro aty fa misy ny rivotra mahery, misy ihany koa ny alin-drano vaventy sy ny onja vaventy any amin'iny faritra iny, izany hoe mety hahatratra hatrany amin'ny 3 metatra mihitsy izany ny onja any amin'iny faritra iny ka dia mila mailo izany isika mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjono ny ranomasina, indrindra indrindra ihany koa isika mpiala sasatra any amin'iny faritra iny. Raha ny any amin'iny vilany andrefan'ny faritry ny afovoantany iny kosa indray dia miavaka kely tsy toy ny mahazatra isan-taona fa dia azo tandrifin-drahona hatrany aloha raha ho amin'ny rahampitso izay no resahana noho ny fikorontanan'ny atmosfera sy ny maripana izay mihoatra kely araka ny tokony ho izy. Izay ihany koa no nanolorana anao ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana tandrifin'aina ny aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny faritra Atsinanana. Torak'izay ihany koa ho an'ny faritr'i Ihorombe, Anosy sy Androy, Atsimo Atsinanana mipaka hatrany amin'iny Taolagnaro iny. Azo an'izay orana tandrifin-drahona izay ihany koa iateo ny any amin'iny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany iny, izany hoe any amin'ny manodidina an'i Bongolava, Ambatomainty, Morafenobe ary any Miandrivazo any. Andrahona kosa ny andro eto amin'ny faritry ny afovoantany iray manontolo, torak'izay ihany koa ho an'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo. Raha hibaliaka tanteraka kosa Ingabemasoandro ho an'ny faritra sisa rehetra, izany hoe morontsiraka atsimo andrefana sy ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray no jerentsika dia hitohy hatrany aloha ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany, mipakatra aty Amoron'i Haute Matsiatra, Ihorombe ary Anosy sy Androy ary atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Azo an'izay orana tandrifin-drahona izay koa indrindra indrindra ny alina ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany, izany hoe ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, Amoron'i ary Haute Matsiatra ary torak'izay ihany koa aty amin'ny manodidina ny Sambava sy Antalaha ary Maroantsetra any. Any amin'iny ny eto amin'ny Analamanga, Mangoro ary ny faritra Atsinanana kosa dia vinavinaina andrahona ny andro raha ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny faritra sisa rehetra. Misy ary ny toerana moa dia hibaliaka tanteraka mihitsy Ingabemasoandro dia afaka manararaotra tsara izany ny mpiala sasatra any amin'iny manodidina ny Mahajanga iny. Fa raha ho an'ny maripana vao vinavina izao, raha ho amin'ny rahampitso maraina dia 11 degre celsius ny eto amin'ny Vakinakaratra, 15 degre eo kosa ny eto amin'ny Fianarantsoa sy Antananarivo. Morontsiraka sy ireo renivohi-paritany moa dia saika eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 22 degre celsius eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia manodidina eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 24 degre eo izao ny eto amin'ny faritry ny afovoantany, raha mananika hatrany amin'ny 33 degre kosa ho an'ny Maevatanàna sy Mahajanga. Morontsiraka atsinanana dia manodidina eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 29 degre eo, ary eo amin'ny 28 degre ka hatramin'ny 32 na 33 degre kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iny. Izay ihany koa no nanolorana anao ary amin'ny mety ho toetry ny andro amin'ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara. Azo orana tandrifin-drahona izao ny any Paris raha somary ho maloka kely ny andro any Milan any. Johannesburg, Nairobi ary Bangkok moa dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia saika hisitraka orana malefaka avokoa ho an'i Maurice, Comores ary Seychelles. La Réunion moa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Misaotra anao ary nanaraka anay hatramin'ny farany ary manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Izay avy aty amin'ny sampana fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro kosa dia mirary zoma mahafinaritra ho anao ary mirary faran'ny herinandro finaritra ho anao ihany koa. Veloma tompoko!